Tanora sy ny Teknolojia. Ampiasainao amin'inona ny Facebook? Ikotianao sipa ve? Sa azahoanao vaovao? Sa ifandraisanao amin'ny tapaka sy namana? Ho anahy manokana ny Facebook dia ampiasako miresaka serasera amin'ny namana sy fianakaviana, indrindra fa hatsakana vaovao. Facebook dia ifandraisana amin'ny tapaka sy namana sady ahazoana vaovao. Iaho tsy dia mba mikaoty sipa loatra amin'ny FB. Ny fandraisana amin'ny tapaka sy namana dia azahoana vaovao. Mampivelatra kokoa amin'ny manodidina, mampisy fifandraisana kokoa amin'ny namako izay lavitra tsy hita vetivety efa taloha. Communication rapide aloha ilay izy e, dia ifandraisana amin'ny namana sy ifandraisana amin'ny olona alavitra anao koa na havana alavitra anao koa. Fandraisana amin'ny ty namana. Eh, eo avao koa aiko ty sipa ay aloha. Hazahoako vaovao sy hifandraisako amin'ny ty namako. Hahazoako vaovao sady hifampirehafako amin'ny ty namako na fianakaviako. Eh, le te eo moa ty koty amin'ny sipa fe tena ie rehafagna amy longo. Sady indesiko mirehaka amin'ny ty ndaty ty namako, agnenteko vaovao, tena matetiky agnenteko vaovao, tena ampiasako Facebook. Mety ilaina ihany aza na hifandray amina resaka hoe sipa, mety ilaina ihany koa na ohatse mifampirehake amy ty namagny ivela'e na amy ty namagny na amy ty longo lavitse. Ifandraisako amy ty namako. Ahazoagna vaovao ifandraisagna amy ty namagna, ikotiagna sipa. Ohatrinona isan-kerinandro ny laninao hanaovanao an'izany Facebook izany? Ary inona no tambajotra misy anao? Raha ny isan-kerinandro dia mety eo amin'ny arivo eo isan-kerinandro. Dia ny tambazotra tena misy anahy izany dia Orange, Telma koa. Raha ny laniko amin'ny Facebook indray aloha izany an, tena tamin'ny voalohany aho no nandany crédit fa rehefa taty aoriana tsy dia nanao Crédit loatra fa nampiasa Facebook gratuit. Eo amin'ny, tsy voafaritra moa izany fa eo amin'ny 500 hatramin'ny 1000 isan-kerinandro eo angamba. Misy Telma. Tsy dia mandany vola ilay izy, mandany eo amin'ny arivo farafahabetsany isan-kerinandro aho amin'ny Facebook. Tambazotra ampiasaiko, Telma. Tsy dia mandany vola be amin'ilay izy aloha aho fa wifi no tena ampiasaiko matetika an, dia dia indraindray mampiditra mega kely amin'ny orange ihany. Arivo, orange, orange. 500, orange. Arivo isan-kerinandro, orange. Arivo, orange. Mahalany arivo isan-kerinandro zaho rehefa manao facebook, orange, mampiasa akama. Indraindray raho mampiasa orange le misy mahalany 1500 isan-keregnandro naho airtel misy arivo isan-keregnandro. Arivo, orange. 500, arivo, telma tampiasako. 500, airtel. Misy 200, misy 500 fa tsy mihoatry ty 500, airtel. Vakinao daholo ve ny zavatra rehetra miseho eo amin'ny rindrin'ny Facebook-nao? Ah raha hoe izy rehetra rehetra tsy voavaky aby aloha e, misy ny mijanona dia misy ny voavaky. Tsy voavaky le izy satria iaho tsy dia en ligne matetika fa rehefa en ligne ihany aho mba mamaky dia tsy voavaky le izy. Tsy voavaky fa rehefa en ligne ihany aho vao mamaky vitsivitsy sady hoe izay important amiko ihany no vakiko. Izy tsy voavaky satria tsy dia misy tsy dia important be loatra aminà ilay izy dia raha tsy efa identifier-na ihany aho vao mamaky ohatra. Tsy voavaky daholo aloha ny actualité e, fa indraindray ary vao mi-deconnecte kely fotsiny dia efa be dia be ny zavatra rater-nao fa izay zavatra tena important ihany no jerenao, ohatra hoe misy fifampizarana ireny na ohatra hoe misy vidéo mampianatra mahandro sakafo ireny koa sy ohatr'izany. Vakieko ataoko ino avao ty ha facebook azy anao tsy vakiegny vakiegny. Ze tiatiako sady mahaliagna ahy ty vakieko azy. Ze tiako avao ty vakieko. Ze tiatiako avao saika ze. Ze asa facebook vakieko aby, ze atanao facebook vakieko aby teo. Tena mamaky raho fa tsy de mivalampatry loatry amy hoe fihisagna facebook fa hoe tena mamaky le rindrigny amle facebook zany tena tombotsoako tena fototr'asako ama. Ze mahafalifaly ty fiaiko avao ty vakiko. Hay! Tsy de mahefa loatra hamaky azy raho. Ze azoazoko le vakiko, ze tiatiako. Indraindray raho mamaky indraindray tsy mamaky.